Misaotra nanome ny fitenenana. Ry vahoaka Malagasy tafavory indray eto amin'ny Magro, manahoana nareo e? Taiza nanombohana ny fangatahan-tsodrano tamin'ny voalohany ity tamin'ny premier tour? Teto amin'ny Magro. Aiza no mbola hangatahantsika an'izany amin'izao fotoana izao deuxième tour? Eto Magro. Satria nahoana? Eto Kianja Satria nohenoin'Andriamanitra izany ary natonga ny tenanay ho voalohany amin'ny premier tour. Lamako! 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 Avereno! Atabaro! Dokotera! Atabaro! Dokotera! Atabaro! Dokotera! Ry tompoko! Zana tompoko, tsy hanao kabary politika aho na dia efa androny aza izao fa ho atokantsika ho rarivo izany zavatra izany. Fa kosa ny hatongavako eto dia voalohany indrindra misaotra an'i Neny sy Dada Ravalomanana. Aiza le tehaka, aiza le tehaka, aiza le tehaka mafy e! Mafimafy le tehaka ho an'i Neny e! Zao tompoko! Misaotra an'ireo izay nifidy ary tsy nihambahamba ny vahoaka Malagasy rehetra, ny vahoaka Malagasy ao amin'ny mouvance Ravalomanana. Aiza le tehaka ho an'ny vahoaka ao amin'ny mouvance Marc Ravalomanana! Ny ao amin'ny zanak'i Dada. Aiza le tehaka ho an'ny zanak'i Dada e! Ao amin'ny havana. Aiza le tehaka ho an'ny havana! Ary indrindra indrindra nareo eto amin'ny Magro izay ho ataoko hoe mouvance Magro. Tehaka mafy be Tsy adino tompoko fa dia misaotra indrindra. Misaotra koa ho an'ireo vahoaka Malagasy rehetra izay mifidy satria zava-masina io mifidy io. Nareo rehetra izay mbola ohatran'ny salasala teo na ohatran'ny sarotra, jereo tsara fa mbola misy andro vitsivitsy hijerenareo ny anaranareo anaty liste sy hangalanareo ireo kara-pifidianana anareo. Jerevo izany satria ilaina daholo izany rehetra rehetra izany mba hanatanteraka soamatsara ny lahatr'Andriamanitra dia ny fandresentsika amin'ny deuxième tour. Misaotra tompoko! Samana, samana zany! Maro ny efa niresahana momba an'iny fifidianana tour voalohany iny fa iny premier tour iny dia fandresen'ny fahendrena Malagasy. Tehaka mafy be ny amin'izany, marina izany. Fahendren'ny fanahy Malagasy. Fahendren'ny fitiavan-tanindrazana Malagasy. Fahendren'ny fandresen'ny fitiavan'ny vahoaka Malagasy fandrosoana. Ary indrindra indrindra fandresen'ny fampihavanana Malagasy. Ka noho izany tongava mifidy ianareo amin'ny faha 20 ny volana desambra izao. Ka aiza adino le hafatritsika hatramin'izay e! Le raisitsika hatramin'izay a, iny ny tohizana ary ireo mbola izay misalasala dia lazao andao hifidy isika. Maro be ireo olona efa nanaraka antsika amin'izao fotoana izao, na antoko politika na fikambanana na olon-tsotra. Ny fiheverako azy dia misaotra azy ireo koa raha eo izy amin'izao fotoana izao fa hiaraka isika. Tehaka mafy eo an'izay namana rehetra izay e! Iza ny favori? Iza le favori? Iza le favori? Jereo kely le tableau! Jereo kely le tableau! 3 3 le numéro. Eh, 33 le rotsaka! Mody amin'izay ny dadanay e! 33 le rotsaka! Dia mody amin'izay ny dadanay. Voalaza fa marina izany. Izany no tenenina ambony ny isan'andro isan'andro tamin'iny fampielezan-kevitra voalohany iny hoe tsy maintsy tafoditsika eto Président Marc Ravalomanana. Hafatra ho an'ireo député, ireo député ao amin'ny mouvance izay namana sy tapaka, aiza malahelo nareo. Ary na ho an hafatra ho anareo vahoaka izay hifidy député, raha mbola tianareo. Le teniko tamin'ny farany teo hoe maninona moa raha i Neny no atao Premier Ministra? Avako! Azo mbola tazonina izany fa dia fidio ny député Mouvance Ravalomanana. Zay a! Ao amin'ny Antenimiera indray tsika mifandinika ho an'ireo olona sy namana rehetrarehetra izay manohana. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Isaorantsika Andriamatoa.